mandritry ny andro ianantsika izy ilay eo foana manohana sy mitantana amin'ny lalana rehetra le namana hanampiatrany aro miaina sy miaro mandry ivoniny vato manolotra anao ny vaovao araba topoko lafy natra topoko vavy tafaraka eto anatin'ity fampalalam-baovao ny fahita lavitra ma tv ity sika amin'izao takariva izao dia manasanao zay anjoetra ny farany izany fotoana izany ny tontolon'ny fizantany sy ny olana izay iainan'ireo ampandrara vahiny eo amin'izay sehatra zay no anomboantsika ny fotoana mpitantana trano fandraisam-bahiny iray tao anosy Belleville tao i Marsan Rafarasoa misy anefa ny fikarohana ity farany amin'izao fotoana izao no ny fivadiam-pitokisana fampiororona ary ihany koa fandrahonana ofaty miampy fanodikodonam-bola izay nataony niona tamin'ny mpampalala vaovao moa ny mpisolo vava ny teratany indiana izay mpandraharaha tompon'ny toerana izay niasany ary nampafantatra ny zava-nisy sy ny olana iaina ny ireto mpandraharaha ireto ankehitriny karohy ny mpitandro filaminana i Marsan Rafarasoa teratany malagasy niara-niasa kaiky tamin'ireo mpandraharaha indiana niasa momba ny fizahatany tao Jamanjary nosy Belleville karohiny izy noho ny fivadiam-pitokisana fampiororona sy fandrahonana ofaty ary fanosikodinam-bola manodidina ny 9 miliara ariary araky ny tatra nataon'ny mpisolo vava Rasamanana Justin miantso indrindra ny fiarovan'ny gouvernemanta ny fampiasam-bola eto Madagasikara izy ireo mbola vonona zareo ny ampiasa vola raha ohatra ka averiko tsara ka voary tsara ny sehatra esany amin'ny fizahantany zay zany ny tena inona moa zany ny zavatra tena nanjoandry zareo ny zavatra tena nanjoandry zareo zany a dia nisy fanodikodonam-bola zay mitetina 6 miliara ary zany vola zany de very nanjavina nataon'ity Marsan Rafarasoa faharoa ny fandrahonana nataon'ireo ofaty ary zay filazana ary de zay niteraka fampiororana anazy andro zareo reto zay filazana fa hoe raha vao midiadina eny amin'ny aéroport nareo tonga de vetrany desambourna de alefa any Tambolo zavatra pays à risque Madagasikara zany rehetra zany zany de nampivaranontsana andro zareo nampiorora azy fantatra na nyreto teratany indiana reto de nanjary tsy salakaty izy na de tokony ho akaty ary hoe zay de tokony mbo akaty a Madagasikara ijeren'ny fanananay satria fananana infrastructure ohatran'izao ve nandanina vola miliara nandanina vola 1,905,000,000 $, de ho apetraka fotsiny de aiza hoaiza zany ny zava-misy amin'izay fotoana zay de farany zany naniraka mpisolo vava indiana ry zareo nijeren'le izy hoe tena marina ve fa raha vao tonga zay de tonga dosamborona de alefa ny Tambolo raha vao tonga zay de vonona zany rehetra zany niteraka lasa fiahiahina sy tsy fampatokisana nefa rehefa tonga teto le mpisolo vava indiana de nahita fa tsy nisy an'izany mihitsy novinanoviana fa entina mba tsy anaovana ny rapport financier entina tsy anaovana ny zava-misy anakonana ny zava-misy eto mba ahafahany manjaka tokana satria izy efa milaza voniko tokony ty Marsan Rafarasoa ty zao zavatra zao dia efa fantatry ny ambassadeur atsika any Inde ary ny ambassadeur ny zareo amin'izao fotoana zao eto zay tsy maintsy lazaina hoe zao ny zava-misy ka inona zany mba fiarovana de mangataka zany izy tolo-tanana avy amin'ny gouvernemanta sy ireo androm-panjakana voakasika zany mba ho fiarovana ny fampiasam-bola vahiny eto Madagasikara raha nitatitra ny volana jona 2024 no nomena fahefana amin'ny fitantanana ny trano fandraisam-bahiny lehibe tao Nosy Be i Marsan Rafarasoa nanomboka tamin'ny 2015 io nefa voazo le fahefana de sady tsisy ny rapport financier tsy nisy ny tatitra zay tokony hoe anina ary mamono telefôna raha tsona ary izy ny mail tsisy tsony communication zéro tsisy tsony zany de mba malahelo ry zareo hoe vola be anay ve nefa nalefa tao de nefa nyzao mivokana de reto zavatra rehetra nasehoako anareo teto reto potika dododododoly de ireo zany mbola tedaviny zareo réhabilité anao réhabilitation an'ireo fananan'ireo izy fa hoe potika amin'ny fanananay zay nefa mbola vonona iara-iasa ka iza ny olona mba mitady olona atokisana amin'izay fotoana zay
nizongadina ireo nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety izay nitotosan'ny mpisolo vava ireto mpandraraha indianina ireto izay nataony alarobia lasa teo teny Ankady fotsy. Zay ny amin'iny fa isan'ny tanjony eo anivony ministeran'ny fitsarana amin'izao fotoana izao ny anadiovana tanteraka izany tontolon'ny fitsarana izany ny amerina indray ny fitokisan'ny vahoaka izany tontolon'ny fitsarana eto Madagasikara izany ary ao anatin'izany moa ny eo anivon'ny fonja ny alakamisy lasa teo nandritra ny fotoana izay natokana amangina ireo voafonja dia ny aona tamin'ny lehiben'ny fonja ny fianakaviam-ben'ireo voafonja ary nisy ihany koa ny resadresaka ny fifanakalozana afaka natao nandritra fotoana. Mitaraina ireo fianakaviana manana avana voafonja etsy amin'ny fonjana Tanimora fa misy ny zavatra tsy ara-dalàna eny an-toerany dia ny fakana vola azy ireo rehefa mangy ny avany. Ny havanay zao vao ray volana latsaka tato amin'ny fondra dia tsy maintsy mandoa folo zay vao miona amin'ny havanay. Zay zany le zavatra misy aloha atreto satria zay mba te eona amin'ny havanay dia tsy maintsy mandoa amin'ny folo zay. Arivona ray alina vao miona amin'ny havanay zay. Mena le anarana sy ny toerana misy anazy dia avy le olona mitondra ny ihany dia zay vao mahita ny havanay ary amin'ny herinandroara ary amin'ny eo ihany koa ny tsy fahatongavan'ireo sakafo na entana iray manontolo any amin'ireo voafonja. Izay zao nanatitra varitra aty zany tamin'ny roavolana le fianakavianay tato dia tsy tonga tany ny vary, tsy tonga tany ny hatramina savony, izay zavatra ilain'ilay olona soratana alefa aty zany tsy tonga tany. Dia eo amin'ilay famaingina koa le ary amin'ny grillage ary tsy maintsy mandoa vola ianao zany raha mandoa vola dia ela be le fianakaviana vao tonga eo dia raha maraina makaty amin'ny ariva vao mody nefa ny mbola mitady vola ny fivelomany etsy an-daniny. Dia tsy hita le vary dia menina be dia izitra be satria loka ihany nohanin'ilay zaza hoe tsisy vary izy dia natahotra sa dia nisetraka an'ilay zanako ilay izy dia lasa tsy miteny. Manoloana izany dia isy ny fepetra ho raisiny eo anivon'ny mpandrarany fonja. Fepetra raisina amin'ireny zany ho an'ireto fianakaviana voafonja reto voalohany fanampiana ny personnel miasa eto personnel gradé zany mba hife asiana ramaso an'ireo mpandraraha miasa eto. Dia faharoa fametahana laharan-tarobia azo atsoina amin'ny fotoana rehetrarehetra ho an'izay olona manana fanamariana na tolo-hevitra na fitarainana dia mivatana any amin'ilay tompona andraikitra zany ny telefonio dia tonga dia mandray andraikitra avy hatrany zahay. Mijerena akaiky zany zay karaha personnel iny olona hoe nandray vola iny tonga dia ho ataonay ny fianona sy ny tatitra fa mangataham-panazavana dia tonga dia ho alefana eny amin'ny ambaratonga ny tatitra mikasika izay. Raha sanatolo moa voafonja ilay izy dia tonga dia raisina fepetra avy hatrany tonga dia asolona tsy misy mampiasa ety fotsy ao ampidirina ny lanitra. Tanjona araka izany anadiovana ny tontolo eny anivon'ny fonja ary ny fitsarana iray manontolo izay isan'ny sehatra mampikolay ny vahoaka malagasy. Ndray-mbava mahakasika ny asa fanaovan-gazety mafy ny asan'ny mpanao gazety ankoatran'ny fikaroham-baovao eny Kianja eny dia misy ihany koa ny karazana teritery ny tsindry izay miatra mpanao gazety amin'izao fotoana izao. Teo indrindra no nitondrany filohan'ny olafitry ny mpanao gazety fanamariana manoloana ireo karazana antso-jay izay miatra zany no tsindriny manokana moa ny mahazo ireo mpanao gazety any faritany. Maro lafy ireo olana mitranga amin'ny fanatanterahany mpanao gazety ny asany. Ny mpanao gazety tsirairay dia samy mahafantatra ny adidiny sy ny andraikiny amin'ny fanatanterahana ny asany ka tsy tokony ho voatoatoana amin'izany. Araka ny nambaran'ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety androany nandritra ny fifampiarabana tratry ny taonan'ireo mpanao gazety izay nitanterahana teto Tsiadana dia maro ireo fandikan-dalàna izay tsy manaja ny son'olombelona miatra amin'ny mpanao gazety. Notsindriny manokana androany ny fandrohana ireo mpiasa teo anivon'ny orinasa ORTM. Raha milina ariary mba resan'ny presamboly dia tsy fanaovana izay manao fanadiova ianao ary tatitra vinana milaza olona tsy miasa ny androana olona nefa ireo manao ny pitapitao sy ny vaovao-paritra maneho ny TV io dia isorinao fotsiny amin'izao sarariny izany mananjana kadao isika mivelona ary eo olona ny mivezaka roa mahatsiaro tena valala voatango mihitsy tsisy piatsy sy ny fa dia izay tia tale tsy fantatra hoe aveza koa ny tendrena tale ao fa tsy mba olona tsy malala miasa tsy dirako izay fa andryzaro eo zany fa mampalahelo zany ka izay mangatako firaisakiny izao satria taloha tamin'ny misy teo aloha mba nanana UCD zany zay raha tsy ny tany amin'ny privé no misedra olana tamin'ny miasa taloha izay ny atsona matetika fa misy mpiasa voaroana dia manatso
miantso ny mpanao gazety rehetra mba irahina trany ny filoha amin'ny fanoerana ireo ajotsay sy tsindro maro samihafa atao amin'ireo mpanao gazety namany indrindra fa ireo izay any amin'ny faritra lavitany any. Nampahery ny mpanao gazety rehetra trany ny filoha amin'ny fanatotosana ny asany. Misy fiantraikany lehibe eo amin'ny fifanakalozana ara-barotra indrindra amin'ny Chine ny fianakilay aretim-mandoza ny coronavirus zany any an-toerana raha ny fanamarihana nentin'ny mpahitoekarena ray. Anisan'ny voakasika zany ohatra ny fanafarana ireny fanafody antsoina hoe médicament générique ireny raha ny volazan'ny filohan'ny GEM ato anatin'ity fanazavany. Anisan'ireo loha hevitra nodinian'ireo orinasa mpikambana ao amin'ny GEM na ny groupement des entreprises de Madagascar ny fiantraikan'ny fianakin'ny coronavirus any amin'ny firenen-kafa eto Madagasikara. Ny ena ohatra ny fahafana manafatra ireo fanafody générique raha ny taritra nataon'ny filoha vaovao any GEM omaly. Dia fa misy coronavirus tany Chine dia tena niera 50% ny fahafana manafatra fanafody générique Chine. Dia zany fa ny mponina gasy izay mividy ny fanafody générique dia mety tsy haita intsony ny fanafody. Dia zay zany nahatonga anay hoe alao asina commission mihitsy ato anaty GEM hiaradidinika fanjakana izay mety mesure tokony raisina ary aloha ankoatran'ny mesure tokony hoe andiniana ina mety fiantraikan'ny coronavirus Madagasikara amina économie amina filosofiana ary ina tokony mesure tokony raisina afahana nanao hevitra ihany koa ny mpahitoekarena Ugra Johnson manoloana an'izay. Zava-doza ilay satria miantona atao zao ny fanakalosana amin'ny lafiny be lehibe indrindra zany miaraka amin'ny Chine satria tadio tsara fa ny firenena sinoa no mpamokatra ny zavatra tsy fainy eran-tany be indrindra amin'izao fotoana izao. No zany zany raha vao hoe tsy mandray entana sinoa intsony ny firenena zao fotoana izao dia ndikan'izany zany katso ny fiankarena eto ambonin'ny tany satria tadio tsara fa eo amin'ny fitokolo isan-jaton'ny dolara miodikodina amin'ny Chine ny akabiazana. Dia no zany zany tena zava-doza be le fisin'ilay coronavirus. Tena zava-doza le hoe mbola tsy hita ny fanafody roviny tsika vao ahita ny fanafody amin'ilay virus io. Dia mbola tsy fantatra koa zany hoe rovina vao hitsahatra io fitsaharan'ny fanakalozana firenena. Eto Madagasikara zany ny fahavazana voalohany dia zao hoe rehefa be lehibe ny entana sinoa tsy tonga be lehibe zany ny olona mety tsy mihinan-kanina zao satria niakana tamin'ny varotra amin'ireo entana avy amin'ny Chine ireo. Mety hisy fisintotana ve le vidin'ilay entana avy amin'ny Chine satria mekely le fahatongavan'ilay dia zavatra tokony efa eritreretiny zany. Ahoana kosa no fiantraikan'izay ho an'eo anivon'ny fahadiseranana. Na dia misy ary mety misy ny impact temporellement tanatin'ny mois de février iny sy mois de janvier au niveau-ny aéroport moa zany nahitana an'izy le fret satria niaingana dia somary misy impact amin'ny recette izy au niveau-ny aéroport fa ny au niveau-ny port zany tsy dia misy impact izy io. Ny mois de février zao mbola tratra ny prévision de recette des douanes. Donc c'est pas de fois mety amin'ny mois de mars avril any sorti satria ny entana mandeha sambo zay fa araka ny teniniteny hoe ny commande azo ampiakarina foana rehefa misokatra ny fanaparan'entana. Nambarany fa manaraka akaiky anio ny eo anivon'ny fahadiseranana. Io vaapetsim-baovao hafa tanteraka isika natao isahana ny famatsim-bola ao anatin'ny fanavaozana ny fananantany eto Madagasikara ilay antsoina hoe FNF na ny Fonds National Foncier. Etsy Ambodimitetsy no misy izany fitoerana izany izay voavina sy mpanavaozana. Manambara ihany koa ny ministra Pia izany fa dia irosa ao anatin'ny fampiasana ny teknôlôjia avolenta ihany koa ny ministera ary hamafisina ny ady amin'ny kolikoly mba ahazahoana vokatra tsara eo amin'izay tontolo misy azy ireo izay. Navaozina ny toerana misy ny FNF na ny Fonds National Foncier eny Ambodimita. Omaly no nanatanterana ny fitokanana izany ary natrehany Ajo Andriananarivelo, ministra ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy ary Zas Michael Angelo, ministra lefitra misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana.
Ny FNF izay eo ambany fehiny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy dia nisokatra nanomboka ny taona 2012 ary natao indrindra isana ny famatsim-bola ao anatin'ny fanavaozana ny fananantany eto Madagasikara izay ao anatin'ny politika ny fananantany nolanina tamin'ny 2012. Ny antony nananganan'ny fanjakana ny dia mba nehoanan'ireo mpiara-miombonantoka izay nanampy hatramin'izay fa ny fanatsarana ny fananantany sy ny fandraisantany dia ho lavitresaka fa tsy hoe miankina amina tetikasa fotsiny ary napetraky ny filoham-pirenena ho isan'ny fanamby lehibe ny ananantsika sampanaraha-panjakana tena mahomby indrindra fa ity sampanaraha-panjakana ity no ela indrindra tamin'ny sampanaraha-panjakana teto amin'ny firenena hatramin'izay nefa ny mila manaraka ny toetrandro ny fivoarany amin'ny lafiny rehetrarehetra dia anaovana antsoavo zany amin'ireo mpiara-miombonantoka mba hiaraka ampitovy tady dokanga ka izay nisan'ny andraikitry ny Fonds National Foncier ity ampitovy fomba fijery ny mpiara-miombonantoka rehetrarehetra amin'ny fomba fijery ny fanjakana amin'ny fanohanana ny réforme izay ho atao amin'ny sampanarahana fananantany sy ny fandraisantany. FNF dia natao ihany koa misana ny fandrarahana amin'ireo mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika. Anisan'ny efa miara-miasa amin'ny FNF ny banky iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny tetikasa PIC sy CASEF. Eo ihany koa ny fandaharana asa ARCF vatsian'ny vondrona Europeana sy ny AFD vola ary ny tetikasa PICAS miaraka amin'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana. Anisan'ny asa tanterahana amin'ny titoana 2012 ity ny fampiasana ny teknolojia moderna informatique amin'ny sampandrarahana fananantany, eo ihany koa ny ady amin'ny kolikoly. Ny asa voalohany dia ny ametraka ny paikady ankapobeny amin'ny fanatanterahana ny fanovana rehetrarehetra ny fananantany sy ny fandrevisantany. Ataoko amin'ny teny frantsay ilay izy dia ny hoe anatanteraka ny schéma directeur ny réforme eo anivon'ny service foncier no asa lehibe ao am-pandreketina ny FNF dia amin'ity taona ity zany zao dia mametraka an'ireo rijateny rehetrarehetra ahafahany maka ny atao hoe anjara avy amin'ny fotoanam-panjakana amin'ny alalan'ny teti-bola-panjakana ny ampaham-bola izay ahafahana mampiodina ny izay réforme tianao tanterahana izay eto amin'ny firenena. Anisan'ny fanamby apetraky ny FNF ihany koa ny fanatanterahana ireo asa mifandraika amin'ny fanavaozana ny fananantany izay voafaritra ao amin'ny politika momba ny fananantany 2012 mandritry ny andro ianantsika izy ilay eo foana manohana sy mitantana amin'ny lalana rehetra le izy ilay mahatoky sy miady mandrakariva namana hanampy hatrany ahafahantsika miasa tsy misy ahiahy ary azy itokina fa hananantsika fiainana tony sy milamina aro miaina sy miaro mandry ivoniny vato. Où trouver les bons outils pour mon garage? Chez Batimax, nous disposons de larges gammes d'outils mécaniques et divers matériels et équipements selon vos besoins. Des produits de qualité, fiables et durables comme des générateurs de marque Eco, compresseurs, caisses à outils, tréteaux, cric hydraulique, nettoyeur haute pression. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix.
tontolon'ny fanatanjahantena ny baolina kitra eto no resantsika satria dia navoakan'ny mpanazatra nasionaly Andriamatoa Nicolas Dupuy sy ry zareo teo anivo ny fédération malagasy ny baolina kitra androany ny lisitra ireo ekipa mandrafitra ny ekipa pireneny Bariany Madagasikara zany ao anatin'ny fionana mandroso sy niverina amin'ny lalao iaonana amin'ny Côte d'Ivoire ao anatin'ny andro fahatelo sy fahaefatra amin'ny fifanitsana amin'ny CAN 2024 tetsy Mahamasina izy ireo no nampafantatra ny lisitra ireo mpilalao ireo. Mpilalao roapolo niatrika ny lalao mandroso katroan'ny Bariany Madagasikara amin'ny Côte d'Ivoire any an-tany ny 17 martsa ho avy izao ka ny 9 amin'ireo dia mpilalao mila ravinahitra ny ivelany avokoa raha Teo Dairery no mpilalao avy eto toerana. Miampy mpilalao 5 avy eto toerana kosa izany amin'ny lalao miverina ataony 13 martsa ho avy izao ahitana ny Hiando avy ao amin'ny Knaps Sport, Arnaud avy ao amin'ny Knaps Sport ihany, eo ihany koa Ninina mpiantso atokazo ny AS Adema, miampy ny Lolody irakiraka ao amin'ny Fossa Junior FC ary farany dia AS Fidy avy ao amin'ny Elgeco Plus. Fantatra moa izany nandritra ny fampahafantaran'ny mpanazatra Nicolas Dupuy sy ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra ny lisitra ireo mpilalao vao antso sy ary vonina pirenena amin'ny double confrontation amin'ny Côte d'Ivoire io. Défenseur numéro 2 Ibrahim Amada, milieu de terrain. Numéro 3 Marco Limarit, joue à Charleroi, milieu de terrain. Numéro 4, Melvin Adrien, gardien de but, joue à Martigues. Numéro 5, Carolus, Arabie Saoudite. Numéro 6, Paulin, Égypte. Numéro 7, Thomas Fontaine, Jean-France, défenseur. Numéro 8, Romain Métanir, États-Unis, défenseur. Numéro 9, Jérémy Morel, défenseur. Numéro 10, Abel Anissé, milieu de terrain Bulgarie. Numéro 11, Dabo, La Réunion, la Saint-Pierroise, gardien de but. Numéro 12, Dimitri, milieu de terrain. Numéro 13, William Gros, attaquant qui joue en France. Numéro 14, Jérôme Mombris, défenseur, France. Numéro 15, Lalaine Manjanari, attaquant qui joue en France. Numéro 16, Ryan Raveloson, milieu de terrain, France. Numéro 17, Bastien R, Irlande, milieu de terrain. Numéro 18, Alexandre Malingon, Belgique, attaquant. Numéro 19, Hakim Abdallah, attaquant FC Nantes en France. Numéro 20, Théodin, Fossa Junior, défenseur. Nous avons décidé d'amener 20 joueurs pour le premier match, ces 20 joueurs à Abidjan, avec un départ, vous savez les dates FIFA, ça commence le 23. Donc dès le 24, on sera, le 23 au soir, donc dès le 24, on sera à l'entraînement à Abidjan. Ce jusqu'au 27, on joue à 19h, le match à Abidjan. Dès le lendemain, on repart en direction de Madagascar pour, comme vous le savez, jouer le deuxième match. Et Jocelyn vous a expliqué qu'on attend pour savoir où on va jouer, la confirmation. Mais ce sera le 31. Et pour ce deuxième match, on a tenu à rajouter Nina, gardien de but, Adema, Arnaud, attaquant de la CNAPS, Ando, défenseur de la CNAPS, Safid, milieu offensif
El Geko et Lolod Foussa, milieu de terrain. Donc, on passe à 25 joueurs pour le second match qui aura lieu peut-être à Tamatave, on verra. Voilà pour le groupe sélectionné pour ces deux matchs qui vont être très compliqués contre la Côte d'Ivoire. N'oublions pas qu'il s'agit d'une des 4 meilleures équipes africaines et que nous ne partons pas favoris, mais nous allons, avec ces joueurs qu'on vient de citer, nous allons essayer de faire le maximum et de créer à nouveau la surprise. Voilà. Manoloana ireo lalao ireo sy ny toe amin'ny fifaninanana amin'ity fifanitsanan'ny kanina raiky amby roapolo sy roa arivo ity moa dia anlaza ny heviny ny mpanazatra Nicolas Dupuis. En football, tout est possible. Ce qu'il faut voir, c'est la qualification. Il nous faut 10 points pour être qualifiés. À 10 points, nous serons qualifiés. Donc, sur les 4 matchs qui nous restent à jouer, il nous faut un match nul, une victoire. Mais il nous reste 4 matchs. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'à chaque match qu'on fait, et dès la Côte d'Ivoire, il faut essayer de prendre ses points. Mais ça veut aussi dire que les 2 matchs contre la Côte d'Ivoire ne sont pas du tout décisifs. C'est-à-dire que même dans un grand malheur où la Côte d'Ivoire, qui nous est supérieure, nous battrait les 2 fois, on aura encore toutes les chances de pouvoir se qualifier pour la CAN parce qu'il nous resterait 2 matchs. Il ne faut pas oublier qu'on a eu ce mérite. Nos joueurs ont le mérite de bien commencer et entamer les périodes de qualification en prenant 6 points, dont 3 points à l'extérieur, ce qui est assez rare, 6 sur 6, et qu'on a 3 points d'avance sur 2 équipes. Aujourd'hui, on a 4 matchs à faire, on prend match après match, on essaie de prendre des points à chacun des matchs. Je ne sais pas, parce que je ne suis pas devin, si on va gagner ou faire match nul ou perdre. Ce que je peux te dire, c'est qu'on va se battre pour prendre des points le plus rapidement possible, comme pour la CAN 2019. Il ne faut pas oublier que la Côte d'Ivoire nous est supérieure sur le papier. Les joueurs sont de grande qualité, avec des joueurs exceptionnels et même des Gervinho qui ne sont plus sélectionnés parce qu'il y a meilleur qu'eux. Il y a des Pépé, il y a des joueurs qu'on voit à la télé en Coupe d'Europe, en Europa League ou en Champions League. Donc il faut pas oublier ça. Donc ça va être très compliqué, évidemment. Mais comme je disais tout à l'heure, nous on a une équipe de joueurs soudés qui travaillent depuis maintenant quelques années ensemble et on a déjà fait des exploits, on va essayer de le refaire. Si on pouvait faire ne serait-ce qu'un point contre la Côte d'Ivoire, c'est pas un manque d'ambition, mais on serait quasiment déjà qualifié. Ary farany dia nanambara ny tompon'andraikitry ny FMF fa eo am-piandrasana amin'ny fankatoavana ny stadium Barika Dimy Tomasina amin'izao fotoan'izao ny fédération amin'ny anaovana ny lalao miverina ny 1 Martsa any toerana na tsia. Ankoatr'izay dia nilaza ihany koa izy ireo fa ao anatin'ny fitadiavana vahaolana amin'ny ahafahan'ny Barea miverina eto an-danin-drazana amin'ny fotoana farak'izay aingana miatrika ny lalao miverina ataony 1 Martsa any amin'ny kianjan'ny Barika Dimy na eny Votovorona. Resaka ny famatsiana herinaratra sy ny famatsiana rano sika izany hoe ny zava-misy eo anivon'ny orinasa Jirama. Nisy ny ezaka lehibe izay natao hanarenana ity orinasa Jirama ity raha ny fanamarihana nentin'ny mpiambana iray eo anivon'ny filankevim-pitantanana izany orinasa izany. Ny tenany ihany koa moa zany izay sady miaro ny zon'ny mpanjifa raha teo. Momba ny ao amin'ny Jirama indray administrateur anao ao amin'ny Jirama sady mpiaro ny zon'ny mpanjifa dia ny ezaka natao tao anaty Jirama dia ngeza be. Arrivero fa record zany amin'ny raha ohatra hoe redressement na société d'état 850 milliards d'ariary lavaka ao amin'ny Jirama zay tonga tao hototofana zao tsika efa voatotitra ny 450 milliards d'ariary zany hoe eo amin'ny 350 mahery kely zany sisa ny totofana 200 milliards d'ariary avy amin'ny alatra jiro isan-taona io alatra jiro nefa mila fifanampiana eo amin'ny mpanjifa sy ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa ary ny Jirama anatratrarana reny halatra jiro reny mba tsy misy isiny fatiantoka zay 200 milliards 150 milliards d'ariary sisa ambony zany dia mety ho jerena hoe ahoana moa no anaovana ny fanitsina ny vidin'ny rano sy ny vidin'ny jiro ary ahoana koa ny anenana ny fandaniana vola be ao anaty Jirama zay mety tsy mitondra vokatsoa ohatra hoe mbola fanofana fiara sy ny fanofana milina zay fa hosoloana amin'ireny énergie solaire reny dia mienany koa ny Jirama amin'izay
dia miala ho azy ireo fahatampoka be za midrena fa 2022 2023 plus tard voarina jirama tombony ho anay eo fotsiny dia tsotra ny PC anay a dia expert comptable donc rehefa misy zavatra tsy metimety na hitsy ery zay efa tokony misy fiantraikany aty a ka tsy ho ampiariny jirama zay dia tonga dia miteny hoe ahoanany am'ty a dia ahoanany am'ry a nefa efa tokony zao zavatra misy eto amintsika taloha zany tsy misy fanapa-kevitra ifampiarana fa ny DG sy ny PC ihany fa presaka fa izao kosa mandalo amin'ny membre ny conseil d'administration dao ny fanapa-kevitra rehetrarehetra zay mikasika ny jirama iresaka ny tanora sy ny tontolo ny sika satria dia ny 420 isanjato ny tanora eto Madagasikara dia fiaran'ny herisetra teraka ny fikirakirana ny internet avokoa araka ny vokatry ny fanadihadiana izay navoaka ny fikambanana Youth First Madagasikara ny volana Jona tamin'ny taondasa ary zava-dehibe ho azy ireo ny ampahafantarana ny voka-dratsy ny internet zany misy ihany koa ny fiarovana ny tokony atao sy ny rehetra amin'ny fanandrify amin'ny tsy hidirany izay karazana ataontsika hoe herisetra ateraky ny internet zay eto Madagasikara indrindra eo amin'ny tanora 5 no milaza fa efa niaran'ny herisetra ateraky ny fikirakirana ny internet avokoa araka ny fanadihadiana nataon'ny mpikambana ao amin'ny ONG Youth First Madagasikara dia tanora miisa 753 manerana nanalamanga sy antsiranana no nanaovana fanadihadiana ka ny 420 isanjato dia efa niaran'ny herisetra ateraky ny fikirakirana ny internet avokoa noho izany nanantanteraka fampahafantarana mahakasika ny tontolon'ny internet sy ireo voka-dratsy ateraky ny fikirakirana izany teknôlôjia izany ny teo anivon'ny ONG Youth First Madagasikara androany tetsy amin'ny ivitoeran'ny kolotsaina malagasy Antsahavola izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny Suffer Internet Day izay natao anentanana ny tanora amin'ny fampiroboroboana ny fampiasana tsara sy mirindra azo antoka ny internet ho an'ny ankizy sy ny tanora. Ny antony anaovana an'ity événement ity dia ahafahana indrindra mampahafantatra ny olona rehetrarehetra izany hoe ny grand public hoe misy tokoa ny violence en ligne fa ahoana ihany koa ny ahafahana nefa ny miady amin'izany violence en ligne zany. Tao anatin'ilay enquête zahay dia nahita fa misy fomba fisehoany marobe ny atao hoe violence en ligne, mety resaka harcèlement en ligne zany a, mety resaka arnaque, virus, sollicitation maro isan-karazany a, ary eo ihany koa ny exposition amina contenu inapproprié zany mety hoe image pédopornographique na pornographique zany, dia sollicitation ihany koa amina rencontre avy amina inconnu zany hoe be dia be ny tanora zany a no mety hoproahany zany zavatra zany hoe mety hiarana zany violence en ligne zany fa nefa nibetsaka ihany koa tsy mahafantatra hoe inona daholo avy fa indrindrindra ihany koa hoe raha sendra hiarana zany violence zany izy a dia andeha ho aiza. Fifampizaranà maro tamin'ireo tanora izay notontosain'ireo mpisehatra rehetra eo anivon'ny fikirakirana ny tambazotra tserasera no natao ahafahana mitady vahaolana amin'ny fiarovana ny tanora manoloana ireo voka-dratsy ateraky izany fikirakirana internet izany. Misy an'ilay conférence débat zany hoe resahana zany hoe ohatrany ahoana ny réalité amin'izao fotoana izao momba ny resaka internet fa ihany koa inona mety ho piste na action afaka priorisena. Ankoatran'izay dia misy ihany koa atao ity sala anankiray ity Kemtram zany hoe izy io efa nolansena efa tamin'ny herinandro ho an'ny tanora zany autour afaka manamboatra zareo jeu application mobile autour ny sécurité en ligne satria ao anatin'ny tanjony first ihany koa ny mampiroborobo ny tanora manao promotion ny tanora zany ilazana anazy dia ahoana ny ahafahan'ireo tanora ireo ihany koa ny contribuer amin'ny resaka sécurité en ligne. Dia misy ihany koa formation zany ho atao an'ny parent hoe ahoana daholo avy ny ahafahany miaro ny zanany rehefa en ligne. Dia misy événement maromaro ihany koa zany afaka accès en grand public daholo izy dia afaka mandeha makeny amin'ilay événement tsirairay avy eo. Misy exposition photo ihany koa satria tamin'ny volana Jona 2019 zahay nanao concours national momba ny resaka illustration amin'ny resaka violence en ligne. Ny fikambanana Youth First dia fikambanana mikendry ny hisarika ny tanora amin'ny alalan'ny famoronana ny tontolo matoky izay ahafahan'ny tanora tsirairay ahatratra ny tanjona mifampandrosoana ny firenena. Ahafahana mampiroborobo ny tanora malagasy amin'ireo sehatra rehetra sy ho fanampiana azy ireo ihany koa handray anjara feno amin'ny fanampiana ny tanora toa azy dia amsahana izany ny fikambanana Youth First Madagasikara. Tanora eo amin'ny 10 hatramin'ny 720 taona eo ary no hisitraka amin'ny tetikasa izay afaka arahan'izy ireo zany ny tetikasa say eto ny tiana resahana ity fikambanana ity no karakara izany.
ny fandriam-pahalemana eny anivon'ny tambazotra ny fahasalamana ara-pananahana sy ny fiterahana ary ny tolona miady amin'ny herisetra miatra amin'ny vehivavy eny an-tsekoly ireo no sehatra fototra izay hita ao anatin'ny fandaharana sasay izay iarahan'ny Youth First Madagasikara sy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena miara-miasa ny tanjon'ny isa dia hanome sehatra madio hivelarana ho an'ny tanora na eny anivon'ny tambazotra na eny ivelany mba ahafahan'ireo tanora ireo mampivelatra ny fahaizany sy ny talentany araka ny nambaran'ny filoha hevitry ny fikambanana androany. Ao anatin'io programa io misy volet maromaro ao anatiny. Volet anankiray dia ny sécurité en ligne amin'ny jeune ary ny anankiray ny santé sexuelle reproductive amin'ny jeune ary ny anankiray violence basée sur le genre au milieu scolaire. Mino zany zahay fa raha ohatra ny ka te hampiroborobo ny tanora dia mila resahana zavatra ireo fa ihany koa mila fantarina hoe inona daholo avy ny mety zavatra ataontsika hoe tsy zarizary ireo zavatra ireo dia ahoana ny ahafahan'ny tanora ihany koa miparticiper mba ho tonga agent de changement raha ny filazany anazy satria ny vision-ny Youth First dia mifederer communauté ana tanora izay mahatoky tena fa ihany koa afaka mitondra fiofana eo amin'ny fiarahamonina misy anazy izany hoe raha ohatra ny ka adressé daholo izany ireo volet ireo aloha dia afaka ho izy miavancer mitondra fiofana eo amin'ny fiarahamonina misy anazy. Ny fikambanana Youth First Madagasikara moa dia fikambanana mitaiza tanora mba hahatonga azy ireny ho tompon'andraikitra sy tanora afaka miatrika ny ho aviny amin'ny fampisitrahana azy ireny ireo tetikasa maro isan-karazany. Anankitelo mission ny ONG Youth First ny voalohany dia ny autonomisation an'ny jeune izany hoe miagir au niveau an'ny individu zany ahoana ny ahafahana renforcer ny capacité an'ny tanora mba ahafahany maka action zany au niveau ny communauté misy anazy faharoa ihany koa dia ny hoe equipe aussi zahay zany hoe manome fitaovana rehetrarehetra zany mba ahafahan'ny tanora mandray anjara feny fa ahafahana ihany koa manohana ireo structure ana jeune zany mba ahafahany manefa ny andraikitra tokony ataony au niveau fiarahamonina misy anazy dia ao anatin'izay ihany koa moa zany zay manao promotion de service ami des jeunes sy service rehetrarehetra izay mety ho ilain'ny tanora mba ahafahany miroborobo dia ny fahatelo advocacy na plaidoyer izany hoe ahoana ny ahafahana mi-inclure ny tanora à tous les niveaux mba ore foana zany ny feoan'ny tanora fa tsy hoe juste fotsiny anaovana consultation dia izay mijanahatra eo fa hoe inona ny tena réel besoin ny tanora dia ahoana ny ahafahana mi-inclure an'izay any anatin'ny zavatra rehetrarehetra amin'ny lafiny isan-karazany eto amin'ny firenena. Ny fandaharana sasa moa dia fandaharana sampiarina mandritra ny 3 taona izay efa natomboka ny taona 2024 ary farana amin'ny taona 2024. Ny fampitaona ny fianakaviam-beny ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy teny amin'ny commune Masindray atao anatin'ny district Antananarivo Avaradrano no namboly azy izy ireo zanak'azo hatrany amin'ny 9 fototra tany ho any teto no novolena anahitana solotena avokoa ireo ratsa mangaika ny ministera. Marefo amin'ny fiovaovan'ny toetrandro Madagasikara ary ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy dia mametraka hatrany ho lahara-pahamehana ny fiarovana ny tontolo iainana. Isy hatrany ny fambolekazo tanterahana rehefa misy ny tetikasa fanamboarana lalam-pirenena araka ny nambaran'ny ministra Ajo Andrenanarvelo androany nandritry ny fambolekazo izay nitanterahany ny fianakaviam-ben'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy teny amin'ny commune Masindray district Antananarivo Avaradrano. Teto dia hazo miisa 9 fototra no novolena tamin'ny velaran-tany 10 hektara. Araka ny toromarika anomen'ny fanjakana ireny sy ny fihinana taon'Andriamanitra filoha amin'ny Madagasikara maintso dia manana didy manatanteraka an'izany daholo ny olom-pirenena rehetrarehetra. Ankoatran'ireo natao niaraka tamin'ny fanjakana sy nataony any amin'ny faritra dia teto amin'ny ministera no nanatanteraka ny anazy androany amin'ity tany ety amin'ny Masindray ity isorana ny ben'ny tanàna sy ny commune tety namela malalaka ny ambolena tety mahatratra 10 hektara eo ty tany ity ary ny ezaka atao amin'ity taona ity dia karazan-kazo hafa toy ny sakaranda sy ny oliva no nambolena misy fanaraha-maso moa ifanarahana amin'ny commune sy ny mpiasa ministera mba tsy ho verimomoka ny asa natao taty mandritra ny fambolekazo tsy tokony hijanona fa manararaotra moa zao amin'ny avorana no ambolena ny zanak'azo toy izao fa mitetika asa ataon'ny ministera na amin'ny fanamboaran-dalana io na amin'ny tanàna fanatsarana ny tanàna dia tafiditra anatiny foana ny fiarovana ny tontolo iainana
ary mitoy mandavataona ny fambolekazo ohatra manaraka an'ireo lalana voamboarina eran'ny Madagasikara. Ireo sampandrara rehetra eo ambany fiain'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy dia nandray anjara tamin'ity fambolekazo teto Masindray Antananarivo Avaradrano. Anisan'ny tonga teto Masindray nanao ny adito fambolekazo ny ministra lefitra misahana ny tanàna vaovao sy ny trano fonenana eo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy Zasy Michael Angelo. Nanatanteraka fambolekazo ihany koa ny fianakaviamben'ny ministeran'ny Arenan-kibon'ny tany sy ny loharano stratégique. Ho azy ireo indray dia teny mahitsy teny izy ireo no niaran'ny Salah nanao ny tansorika ho an'izay tanjony ny arakotrala ny Madagasikara izay araka ny vina ny filoham-pirenena raha Zanakazo misa 505 no novolen'ny fianakaviamben'ny ministeran'ny Arenan-kibon'ny tany sy ny loharano karena stratégique omaly teny mahitsy izay notarian'ny ministra fidiny avravokatra. Isan'ny tanjon'ity ministera ity ny ary ny tontolo iainana ary izao hetsika izao ihany koa dia tafiditra ao anatin'ny fandraisana anjaran'izy ireo amin'ny tanjon'ny filoham-pirenena dia ny andrakotrala ny Madagasikara. Fameny izay efa nambolena tamin'ny herintaona moa izay tamin'ny 2000 nambolena tamin'ny herintaona zany dia 500 naniry tsara daholo dia sady nanao fanaraha-maso ifotony moa zany kanefa efa nakinina tamin'ny taona tetỳ atoerana zany fa zao zany mahita tsara hoe tena naniry tokoa ny azo dia nanampy izay 505 izay indray ny ministeran'ny Arenan-kibon'ny tany sy ny ratsamagaika ary ny mpiara-miombonantoka miaraka aminy zany. Zany moa zany natao dia ho fandraisana anjarany amin'ny vina izay napetraky ny filoham-pirenena hoe amboly aza ho an'ny taranako Madagasikara rakotrala. Araka izany dia isan'ny tanjona amin'ity taopam-bolekazo ity ny amboly azo hatrany amin'ny 10 tapitrisa isa. Azon'ny faritra boentsika ao anatin'ity vaovao ity satria dia notokanana tamin'ny fomba ofisialy ny 9 nyity volana ity tao Mahajanga ireo andrin-jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Vokatry ny fiara-miasa ny Filatex tamin'ny alalan'ny Enelec no nahitana izao tombotsoa lehibe ho an'ny mponina ao an-tanànan'ny Mahajanga izao indrindra fa ireo mpampiasa lalana amin'ny village touristique. Nanolotra andrin-jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro misy 20 ao Mahajanga eo amin'ny village touristique raha ny marina kokoa ny vorona Filatex amin'ny alalan'ny Enelec izay misehatra eo amin'ny resaka famatsiana herinaratra ao Mahajanga. Nitokanana tamin'ny pomba ofisialy tamin'ny 9 febroary 2024 teo izany fotodrafitrasa izany. Tombotsoa maro no azon'ny tanànan'ny Mahajanga vokatry ny fisindreo andrin-jiro. Amin'izao fotoana izao araka ny hitanareo zany dia mahita andrin-jiro vaovao maromaro amin'ity village touristique ity isika. Reny andrin-jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro reny dia reny no vatsianay zany napetraka tety mba ho fanatsarana ny tanàna sy koa amin'ny resaka fandriam-pahalemana amin'ity toerana ity. Izay natao dia vokatry ny fiara-miasa eo amin'ny groupe Filatex eo amin'ny Enelec sy ny tanànan'ny Mahajanga zany. Izay ny voalohany dia ny faharoa koa ao anatin'ny fanatrarana ny fanatotosana ny fampandrosoana maharitra eto Madagasikara sy ny fiarovana ny tontolo iainana mba anena ny eo amin'ny fiaratsiny ny fiovaovan'ny toetrandro dia natao mihitsy zany hoe alao zavatra mandeha amin'ny herin'ny masoandro no apetraka dia mazava kokoa moa mazava ho azy mpifana lalandava ny andro. Ankoatr'izay koa mba manamaivana koa ny charge ny zareo commune zany mba tsisy tsony hoe isaky ny sambolana dia mbola andovola indray noho ny fahandaniana ateraka ireo andrin-jiro ireo. Nakasitraka ny ezaka avy amin'ny sehatra tsy miakana dia ny Enelec ny tanàna Mahajanga satria dia manala fahasahiranana tanteraka ny fanoloranareo andrin-jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Anisan'ny nazo tombony ny tanànan'ny Mahajanga amin'ny fisitrahana anireto andrin-jiro mandeha amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro ireto. Tena zava-dehibe tokoa izany ho an'ny tanànan'ny Mahajanga satria tsy vitany hoe mitondra ny anjara birikinareo ianareo amin'ny fanohanana ny tanàna fa indrindra ihany koa rehefa nandray an'ity toerana ity ny commune ho isan'ny mpitantana ity toerana ity miaraka amin'ny lovako izay tsara marihana moa fa ny ministeran'ny kolotsainy ity toerana ity fanomena ho an'ny commune ny fitantanana azy dia anisany olana izay nisedraina ny aizina izay tamin'ity toerana ity nefa hiarantsika malala fa
karazany hoe bory faharoa izy ty ary manana ny lanjany tokoa. Noho izany dia tsy haineny sy akasitraka ny orinasa Enelec nanampy ary namaly ihany koa ny antsony commune mitondra an'izay anjara birikinareo zay ho amin'ny fanazavana nyity toerany ity. Tafiditra ao anatin'ny fanatratrarana ny fampandrosoana maritra ny Mahajanga izao fandraisana anjara ny vorona Filatex miaraka amin'ny Enelec izao araka ny maha-orinasa tompony andraikitra azy. Mandray anjara fiaino amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ihany koa ny fitrandrahana ny herijika azo avy amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro. Tsy mijany eo Mahajanga fotsiny anefa ny fampitaovana toy izao fa efa nitotosaina tany Anosibe, Morondava ary mbola itoy any Toamasina sy Toliary ihany koa. Nizara faliana ho an'ireo ankizy izay tojo aretina tsabony etsy amin'ny hôpitaly HGR Ampefilo ny Rotary Club Antananarivo Korondrano. Any maraina teo izy ireo no tonga nanatanteraka izay asa sosialy zay nisy ihany koa nefa ny fanolorana Kodoro ao an'ity toeram-pitsabony ity. Nitondra tsiky sy hafaliana ho an'ireo ankizy marary eo anivon'ny service oncologie pédiatrique sy chirurgie infantile eto amin'ny HGR ny circus na ny fampisehoana ny arahana tamin'ny clown sy ny panneau magie izay nokarakarainy Rotary Club Antananarivo Korondrano manokana ho azy ireo ny maraina teo. Iverinay fa izay hetsika izay dia mbo ahafahan'ny ankizy tsy mijanona fotsiny amin'ilay aretina na mahazo azy fa mba mitondra masoandro kely zany amin'ny fiainana sy faliany indreo raha malala fa marary Hitasorotra tena miendrik'ireo ankizy ny hafalian'izy ireo izay tsy nijery fotsiny ihany fa nandray anjara ihany koa tamin'ireo fanentanana samihafa niarahana tamin'ny clown sy ny panneau magie. Nozaraina kilalao ihany koa ireo ankizy ireo. Ny hetsika faharoa izay nitanterahan'ny Rotary Club Antananarivo Korondrano dia ny fizarana Kodoro niaraka tamin'ny mpiara-miombonantoka amin'izy ireo dia ny Vitafom izany. Ny avy eo anivon'ny hôpitaly dia nanefa kasitrahana ary nanamafy fa zava-dehibe ho azy ireo ny fahazahoana ny Kodoro andraisana marary toy izao. Nosafidiana manokana ny HGR tamin'ny hetsika androany. Ny HGR no safidinay tsy hoe iverinay fa betsaka ny zava-bitaka atao hôpitaly nefa betsaka koa ny tokony mbola atao mba mijery ny trano fotsiny ary dia hita fa nefa be mihitsy sady ny HGR koa mandray anisan'ny hôpitaly ngezina eto Madagasikara. Iverinay fa hoe mitondra anjara biriky zay amin'izay fanaovana izay hetsika izay. Ho an'ny Rotary Club Antananarivo Korondrano dia manome lanja lehibe ny hetsika atao ho an'ireo ankizy marary. Fa ny hetsika manaraka zany dia iverina mbola hitoy izao zavatra izao atsivana fotsiny fa efa nanao zay hetsika tany amin'ny hôpitaly des enfants dia zozo tonga eto ka anisan'ny hetsika amin'ny mandany président Olivier dia amin'ny zavatra tahaka izao foana ka ino zay fa mbola vita bebe kokoa amin'izao. Tontolon'ny finoana andeha isarahantsika amin'ity takariva ity satria dia mankalaza ny fa 5 taona nijoroany ny fiangonana mission evangelika teratany malagasy ny METM zany ankehitriny ny 14 jona ho avy zao no isinivony fankalazana raha toka ny faraika amby 20 ny volana aogositra no amaranana tanteraka izany fanamariana izany. Misy ny fanazavana sy ny fampahafantarana ho an'ny teo anivon'ny ty fiangonana ity. Fikambanam-pivavahana protestanta réformé calviniste ny fiangonana missiona evangelika teratany malagasy na ny METM. Ny forona araka ny didy tsy volana alarana 12 tsipika 17 tamin'ny 2 oktobra 2017 ary ao mandro sezantananarivo ny misy ny foibe toerany METM. Toy ny fiangonana rehetra dia manana ny antom-pijoroany ny fiangonana dia ny fitorinan'ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Ahitana synodam-paritany 7 ny sampana foibe 7 ary sampana sinodaly ary fitandremana 1 isan'ny fiangonana METM ary manana karaza toeram-panomanana mpitandrina 3 ihany koa ny METM. Izy dia miorina amin'ny fototra dia ny hoe ny baiboly no soratra masina izay iorenan'ny METM ary avy amin'ny baiboly irery ihany no manamafy ny finoany mba azahoana manamafy an'izany finoana izany ary amin'ny alalan'ny finoana an'Andriamanitra dia manome fahasoavana izany Andriamanitra izany. Izay ny fototra iorenan'ny fiangonana
MTM. Arak'izany dia mankalaza ny fahadimy ambinipolo taona nijoro ny MTM nyty taona roapolo sy roa arivo ity izay nosokafana androany tetsy amin'ny hôtel Petra Analakely ny fankalazana notarian'ny filohan'ny fankalazana sy ireo komety mpitantana ary ny solotenany mpino. Ary manana ihany koa amin'izao fotoana izao ireo toerana fanomanana mpitandra faculté de théologie de l'MTM docteur Akotobendriamaro, ny collège pastoral, ny collège théologique zay misy dia manana an'izany koa ny MTM. Ny asa fitorinan'ny filazantsara dia iarahan'ny rehetra manatanteraka ka dia entanina ny rehetra arak'izany ho tonga anatrika ny ivon'ny fankalazana. Nampahafantarina androany tetsy amin'ny hôtel Petra Analakely moa ny fanokafana ity fankalazana ny fahadimy ambinipolo taona ny MTM ity. Dia zay ny vaovaontsika ary tompo lasy tompoko vavy ankasitrahany ianao tsy nisaraka taminay mbola mamerina trano zay fa ho amin'ny rapitso amin'ny fitora riva ny anarahantsika ilay trophée mahery. Ity trophée mahery ity moa zany dia natao anolorana maro-pakasitrahana na ihany koa natao anolorana famendrehana ho an'ireo atleta malagasy izay nahavita be tamin'ny taondasy iny. Eo ihany koa ireo mpitantana ara-panatanjahantena izay nahavitany asany tao anatin'izay fitantanana ny tontolo ara-panatanjahantena amin'ny sehatra samihafa misy azy ireo izay. Azadiny rampitso amin'ny fitora riva no anarahantsika manontolo ny lalonana no tanterahana tetỳ Akorondrano tetỳ. Azadiny manaraka izay fa faranantsika treto araka ny fanambaratelo ny fampalalam-baovao amin'ny alatsinainy indray sampana fampalalam-baovao mame fotoana anao mankasitraka tompoko. Mandritry ny andro ianantsika izy ilay eo foana. Manohana sy mitantana amin'ny lalana rehetra le namana hanampy hatrany. Aro miaina sy miaro mandry ivon'ny vato. Nanolotra anao teo ny vaovao